Valy tamin'ity zazalahy dia 12 taona mpanao baolina ity indray no maty nately ny ranomasina atao amin'ny village touristique teto Mahajanga tamin'ity taona ity. Omaly alarobia 9 septambra 2024 tokony tamin'ny 7 maraina no nilomano atao amin'ny village touristique ny fito miralay izay samy mpanao baolina avokoa. Tampoka avy teo dia nilentika tao anatin'ny ranomasina ny roalay izay efa lalina ny toerana nisy azy ireo. Niezaka nanafitra nefa ny iray lahy ka tafakatra dia tia amin'ny tora-pasika ihany raha ny fetantaran'ireo olona nanatry maso. Izy aloha totoko amin'ny raika ambin'ny sasa eo misy ankizy somaboly zany ireo marobe domano lalika be tampivoaka tery. Dia misy eo amin'ny valo ireo dia roa dobo le raika avotra le raika dobo. Zay zany zava-misy. Tokony tamin'ity eo amin'ny raika ambin'ny folo eo. Ity ilay tovolahy saika nilentika niaraka tamin'ny namany tao anatin'ny ranomasina mitantara zava-nitranga nahazo azo ireo. Samy lomano tery zay dia variana be le nandeha nakany amin'ny lalina be tany dia niaraka tany daholo zay. Dia avy eo rehefa le tany amin'ny lalindalina avy eo miverina zay dia izy nandeha eny Atsimo ihany. Izy tany Atsimo dia avy izy niletika ny letika dia efa miboboka dia za amin'io mbola miany ihany averipa hoe averipa-manany ihany za eo. Dia avy eo le efa tery amin'ilay lalina be amin'izay izy nefa nitsaba dia tamin'izy nefa niboboka efa nisaotisaoty efa milemilemy letika. Dia avy eo niantso nisy olona ketỳ amin'ny sisiny dia avy eo niantso olona ketỳ amin'ny sisiny tsy ninjara in'ilay olona. Taoriana lozany tranga ny maraina ny alarobia io dia mbola tsy hita popoka hatramin'izao ny drazana. Efa nisy ihany nefa ny fikaroana nataony mpamonjy voana avy eo anivon'ny commune an'ilay tovolahy nately ny ranomasina saingy tsy mbola misy ny vaovao mikasika azy hatramin'izao. Mpilalao baolina io zazalahy maty andrano ity ary saika hamonjy an'ilay lalao baolina kitra tournoi d'Angy izy ireo ka izao niara-mbony izao. Andrasana araka izany ny fikaroana nataony mpamonjy voana any razana izay nately ny ranomasina eny amin'ny village touristique.